Bonjour daholo daholo nareo. Hanome hafatra kely an'le PRM iny aho zany a. Sy le Mamitiana PM iny. Inona zany le tena atahoranareo tamin'ny chantage ny nanekenareo a amin'ny Fanirisoa ho lasa ministre de la justice a après an'le chantage ndreny. Inona zany no tena atahoranareo? Tenenanay vahoaka inona le tena atahoranareo? Zay za lalilalaovinareo a. Sa complicité iray daholo nareo, complice iray daholo nareo. Zany rehefa miray tetika amin'ny ratsy. Tsy izany ny tolomana taty andafy taty hoa. Zay ihany. Sady ianao ry PRMIC, PRRM, tsy nitolona teo ianao. Fa efa complot efa ela nareo fa zay nataonareo fitaovana fotsiny taty andafy taty. Zay tsy miara-miasa amin'ny mafia zany. Anala Ravatomanga lazaina fa mafia ve dia hampiditra Dayakofali mafia. Dayakofali mafia ma mbola manana patron karana be dia be ao ambadika ao. Efa nazavaiko impiry izay. Ary miara-mihinana daholo nareo mianakavy. Hazavao fotsiny hoe iza, inona, inona le secret, le atahorany kole a, ankala bulldozer, inona, inona le secret. Zay aza lalalaovina. Fa zay tsy mila miara-miasa amin'olona ohatranareo raha ohatra ka ohatr'izany ny toe-tsainareo. Mpivavaka mihambahamba ianao Ramika. Tsy haiko hoe inona izany ny anton'le FLM sy le Karamalaza fa tena manimbazimba le FLM sy Karamalaza ianao. Sady lehilahy mpandainga tsy matahotra an'Andriamanitra, mivadibadi-kevitra. Tena tsisy ilaina anao fa miala pory ianao. Ho an'ilay izay tsy mazaka teny-dratsy, miala pory ato koa. Toaka izany nanaovanareo an-dRajoelina, valy aminareo izy izao. Toa dia heverinareo fa miraharaha anareo aho. Izay tsy mazaka dia miala. Mihena ny visibilité, mihena ny crédibilité. Inona ny irarahiko an'izany? Misy miheno ao. Vue no mitondra an'io. Misy miheno ao. Sady matoa mbola manaraka anah ato mbola liana. Zay koa moa ny asanareo ko. Zay ny asanareo compte fake e. Fa za mampiasa compte fake zany hoa ry Fanirisoa sy ry Mika sy ry Daya sy ry Siteny. Zany mampiasa compte fake zany faible zany, faible zany. Mbola tsy AVC aloha hatreto a. Hoe ministre de la justice i Fanirisoa AVC zay ihany le bonheur tahina aloha eto. Mbola tsy AVC aloha hatreto. Ataovy an'le mafimafy be hoe ataovy lasa filoham-pirenena izy dia hitantsika eo hoe AVC mbola AVC ve zay sa tsy AVC. Fa na mbola ohatra ara ny hoe ho filoham-pirenena iny mbola tsy mahavita AVC anao mbola eto foana mitatatata. Mba fantatr'ire i Mick ty ve zany zao ny ataon'ny condition ny critère ahafahana miditra ny atao hoe ministre zany. Voalohany indrindra le Mick ty sokafy tsara ny sofin-tena hoe ny olona manana migadra efa nigadra. I Fanirisoa iny efa nigadra 3 ans tsy afaka didim-pitsarana zany tsy afaka sorona. Mbola nanimbazimba polisy. Mbola nanozona polisy maty. Manao incitation à la haine. Reo publie republier-ko daholo ny incitation à la haine. Be dia be ny critère tsy tokony ahafahan'olona maka vadin'olona miteraka ny vadin'olona légitime. Ianao anatin'izany ianao. Ianao niteraka ivelan'ny mariage, tsy tokony hitondra firenena. Tsisy vie privée, tsisy fa critère izany zavatra izany. Tsy ahafahana mitondra vahoaka. Fantatrareo tsara ny hadalanareo mianakavy fa mpiavakavana daholo nareo ao. Chris, Christine Razanamahasoa, tantine anao. Dia lazaina bebe an'i Kofala Daya. Ianao lazaina fa tonton Kofali Daya neveu anao izy. Resaka ministre any ambanimbany any, iray aminareo dimy lahy, naverina teo ilay ministre ny fahasalamana fa hoe renin-janaka tsy haiko na iza na iza na iza na Lucien na Gervais na iza tsy haiko aby ny anaranareo efatra ao fa sady mandany volam-panjakana. Mbola tsisy teto amin'ity tany ity ka dimy izany ny mpitondra. Sady mandany volam-bahoaka. Tsy mbola nisy teto an-tany ka hoe ministre de la justice ihany nanala ny ny impunité, ny punition, ny condamnation-ny. Tsy mbola nisy. Mila misazy. Ary ny olona voasazy tsy afaka manao mitondra firenena. Mazava kokoa angamba izay. Haingana hoa teneno anay hoe inona le secret? Inona le secret a? Chantage a? Nataon'i Kala Fanirisoa? Inona? Sinon miala pory. Verina indray miala pory iny. Alalana avy aiza moa izany no nazahoan'ity Mick ity a? Manao radio ao an-dapa, ao Iavoloha. Fa ze tianao atao ve no atao sa ampiharinao le tsy fahalalanao sy le tsy fahaizanao? Ataonao radio anao manokana mihitsy ilay izy nefany a lapam-panjakana, lapa ho an'ny vahoaka malagasy fa tsy anao. Any an-tranonao any atao. Efa fantatra ny plan anao amin'ny fanavakavahanao anay Merina. Mpanavakavaka olona ianao. Zahay tsy mila olona mitondra anay mpanavakavaka Malagasy. Malagasy iray ihany. Zahay tsy mila olona manaiky ataon'olona poulet ho entiny amin'ny sangany. Ohatranao, iza koa ny hifidy anao eo? Raha tsy hoe hangala-bato nga ianao. Sa hoe tantine anao i Christine Razanamahasoa no ataonao amin'ny HCC dia amin'izay facile ny hidiranao ho être président de la République? Dia mifankahita eto tsika. Io ramatoa be io tokony maka aina amin'izay koa io, tokony retraité io, fa tsy io no hanao deuxième savony eo. Hainareo mianakavy izany atao hoe savony izany. Iza no manipuler an'ireo mpitondra ireo foana hatramin'izay. Fahatelo manarakaraka an'izay. Angoninareo ny volan'ny mafia. Hi-preparer-nareo le élection. Fa tsy hoe vao tonga teo ianareo an, dia mba mi-preparer-nareo an ny concertation. Ny zavatra takian'ny tanora, ny Gen Z sy ny takianay taty, hoe ovaina ny système. Ny système anareo mbola système miaraka amin'ny karana mafia ohatran'io ihany, tia tena. Sy mandeha manao perquisition satria natao plan mihitsy hoe efa nirosoana eo amin'ny ny ministre de la justice zay re olona le izy zay avoakako moramora secret andreo hoe i ministre de la justice Fanirisoa izy no président Siteny ny pan izy ireo rehetra rehetra efa plan efa vita ireo mody manao manipulation fotsiny ireo hoe asoriny Christine Razanamahasoa fa ny plan ndreo atao HCC mba hangalarana. Tsy ny fifidianana no tonga dia netrehanareo 5 mois zay fa efa vita daholo ny fanangonanareo harena miaraka amin'ny karana ary ny karana hiaraka anareo amin'io fotoana io hanohy ny zavatra ratsiny ihany sy ny fanondranana sy ny sisa sisa. I Dayako Faly tena indray aloha dia mafy ihany ianara-tena fa tena malemy ohatry ny anana ny tena rehefa avy eo verina any am-ponja any tena dia efa miteny aho zay. Tsy hitako hoe inona zany ny asan'iny ko hoe inona eroa inona eroa sy le Siteny. Siteny zany an, araka ny message voaraiko an, de docker tao Toamadinika no nanao aferana volamena. Dala Dayako Faly mpanao aferana téléphone no lasa karama mpikarama an'ady ny karana de lasa iny. Za ndray tsy matahotra n'iza n'iza. N'iza n'iza tsy atahorako, Andriamanitra ihany atahorako. Nenaha olo marina tadiaviko na miteny ratsy na tsy miteny ratsy olo marina no tiako a mijery ny ho avin'i Madagasikara sy ny taranak'i Madagasikara tsy manao ampimamba ny firenena mila sambatra daholo ireo vahoaka rehetra rehetra ireo fa tsy nareo rehetra milliardaire de nareo mividy kiraro firy mille euros nareo mividy akanjo firy mille euros de le olona hoentinareo a mitrongy vao homana. Mbola ho tohizako ity vidéo ity. Zay fanaratsiana anahako any ambadika any tsisy rarahiko an'izany na vocal an'iza na vocal an'iza on s'en fout mazava tsisy rarahiko an'izay vocal miparitaka any kely arany mon oeil tsisy rarahiko an'izany fa za tsy maintsy miteny koa ato anatin'ny page-ko fa sao de hoe hi-intimider anah hoe ny vocal miparitaka any tsy momba ny firenena fa ady personnel fa ny vocal ny raha isam miparitaka momba ny firenena ary ataonareo Tena fijaliana no azo andraisà amin'izao fotoana izao, 40 jours izy ry kala Fanirisoa atao tena tsy mahita an'iza n'iza, mbola hivaly amin'ny teny izao zavatra izao. Teny teny an'izay, tena tena tenaiko, tsy asiako hasina satria tsy manisy hasiny aho ny tolona nataoko aho, tsy manisy hasiny aho vahoaka malagasy aho, mpivadika amin'ny tolona, mpamadika tanindrazana dia tena tenaiko dia tenenako ratsy izay tsy faly mibotsina mamono tena. Zay.